tsy misy olona afaka manaiky an' Jesosy Kristy ho tompo raha tsy asa ny fanamasinao aminy zany. Izay atao hoe votoatin-kevitra izay no anasako anao a, mba hiarako anatin'ny fotoana vitsy isika iresahana manokana ny asan'ny fanamasinio. Koa andeha hivavaka isika manasa anao hiombona amin'izao vavaka izay ho tanterahana izao. Raha tsara indrindra sy any an-danitro, andray lesona, andray taridalana mandrakariva avy amin'ny teninao mba ho fanamafisana ny finoana, koa mangataka famelan-keloka ary mangataka mandrakariva taridalana avy amin'izany fananao zany. Tononona ny vavako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen. Fifaliana ny araka aminao anatin'izao fotoana iarahantsika mandinika ny tenin'Andriamanitra izao andraisana lesona. No resahantsika teo fa ity fanahy masina ity no anisan'ny zavatra atao hoe neverina fa maivamaivana. Rehefa miresaka tsika ny maha-Andriamanitra n'Andriamanitra dia mora ho an'ny olona, hilembavan'ny olona ny miteny hoe Andriamanitra ray. Mora ho an'ny olona ny mieritreritra hoe sy miantso hoe Jesosy Kristy ama-Andriamanitra azy. Ny fanahy masina ihany koa izay fantatsika tsara ao anatin'ilay foto-kevitra mahakasika ny Trinité, Andriamanitra telo izay iray, dia tena Andriamanitra tokoa ny fanahy masina, persona fahatelo. Manana ny mampiavaka azy manokana izy satria tsy hita izy nefa misy, ary fanehoana ny maha-Andriamanitra n'Andriamanitra izany. Rehefa nanambara tamin'ilay vehivavy teo am-patsakana Jesosy Kristy ny amin'ny hoe mivavaka amin'Andriamanitra ao amin'ny Jaona 4:4-20, dia milaza izy manao hoe Andriamanitra dia fanahy. Ny ao antsaintsika voalohany dia Andriamanitra ray, kanefa aza adino fa rehefa miresaka isika ny hoe mivavaka amin'Andriamanitra dia ilay mahafanan'Andriamanitra no tokony ho tsapatsika, satria izany indrindra no mitaona antsika hivavaka amin'Andriamanitra amin'ny finoana tsy hita nefa misy, satria ny finoana dia tsy miankina amin'ny zavatra hita fa kosa amin'ny zavatra antenaina, inoana fa misy. Koa izany fanamasina izany sy ny asany no anasako anao mba hiaraka eto mandritra ity herinandro ity. Fa ny amin'ity fotoana iarahantsika zao ity aloha dia tiana ny manamafy fa Jesosy Kristy misy teto an-tany teo anivon'ny mpianatra no nangataka mba ahatonga izany fanamasina izany tamin'ny mpianatra, ary tsy tamin'izany fotoana izany ihany fa hatramin'izao fotoana izay hainantsika izao. Ao amin'ny Jaona 4:4-5 dia voambara Jaona 4:4-5 zao no vaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Ary izaho angataka amin'ny ray, ary izy hanome anareo mpananatra hafa mba ho eo aminareo mandrakizay. Ny sitrapon'Andriamanitra ho antsika dia ny ahatonga ny fahatsapantsika ny fisian'Andriamanitra eo amin'ny fiainantsika, kanefa tsy maintsy mandeha amin'ny finoana isika ary mino fa Andriamanitra dia tsy voatery hita, tsy hita nefa misy. Ny fanamasina no ivony zany fivavahana izany. Koa raha toa ka tiatsika ny iroso hatrany hatrany amin'ny fivavahana izay ekena manokana, manandanja manokana, ampifanakaiky antsika manokana amin'Andriamanitra, dia izao tsy maintsy miroso isika amin'ny fanekena ny maha-Andriamanitra fanahy an'Andriamanitra, tsy hita nefa misy. Izy no anambara amintsika ny marina rehetra, tsy teny ho azy izy. Jaona 4:9-17, fa ny zavadrehetra dia ho ambarany, enina ny zavatra ho avy azy. Fa izao ny famarinana rehetra, ny famarinana mahakasika an'Andriamanitra, ilay Andriamanitra irery no manana ny famarinana, fa ny famarinana koa mahakasika ny tsy fahatanterahany maha-olombelona antsika, ahatonga antsika ila an'Andriamanitra bebe kokoa noho ny tamin'ny lasa. Ary izay no mahatonga n'ilay hoe andeha hoentsika mbavaka ity fahatsapana ity. Ny antony dia satria izao, amin'ny alalan'ny fanamasina irery no ahafahantsika manaiky an' Jesosy Kristy ho tompo
izay ivo ny drafitry ny famonjena ary ny fanamasina no anampy ahy, anampy anao, tarika anao hatanjaka kokoa amin'ny finoana ny amin'ny fivavahana amin'Andriamanitra, tsy ionona amin'ny zavatra hitan'ny maso fotsiny fa iroso lalindalina kokoa amin'ny fanandramana ara-panahy miaraka amin'Andriamanitra. Koa sitrako indrindra ny tondram-bavaka mba hahatonga n'izany asan'ny fanan'Andriamanitra izany ampiaika atsika fa Jesosy Kristy no tompo, izy no ivon'ny drafitry ny famonjena ary hafahantsika manana ihany koa ilay antoka ny amin'ny ho avy mandrakizay zay ampanantenana ho aso anao. Manasanao ary hivavaka isika ary hiombona mivavaka zay ho tonona. Raha ny tsara indrindra izay ny an-danitra misaotra anao zahay satria ny asan'ny fananao zay afaka miasa any am-po ao an-tsaina dia afaka manampy anay na dia tsy hita aza ary indrindra iroso bebe kokoa amin'ny fanekena anao Jesosy Kristy ho tompo, ivo ny famonjena sy antoka ho amin'ny mandrakizay ho anay tsirairay avy. Mampianara anay andeha amin'ny finoana ary anay kokoa ny asan'izany fananao zany. Tononona mivavaka amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen.